Vavaka sika rehetra tompo. Misaotranao zay ry Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina no ny fitiavanao sy ny famindramponao zay mbola mamely anay hihaona aminao, handreny teninao ary ho sasanao sy ho diovinao amin'ny ranomasina mba ho tena zanakao tokoa voavelaheloka ary afaka tanteraka amin'ny fatorany fahavalo rehetra, indrindra fa ny devoly zay fahavalo te handevona ny finoanay, mikendry ampisaraka anay aminao, avery anay mandrakizay any amin'ny elo. Fa raha ianao zanaka tokoa no manafaka nefa de tena afaka zay. Mpitomoerao anatinay ny teninao sy ny fanahinao mba hahatonga anay ho mpandresy zany devoly masika zany, ary anana anao Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina mitoetra ao anatinay, manjaka amin'ny ankonanay sy ny fianakavianay, manjaka amin'ny fiangonanay, eny manjaka amin'ny firenenay aza. Mba ny teninao Jesosy eo, teny velona hanangana sy hamelona anay. Amen. Ten'Andriamanitra voalahatra ho anjaratsika amin'izao alahady faefatra mialohan'ny Pasika izao dia ny lioka toko faefatra andindraiky amin'ny telopolo ka hatramin'ny andiny fahafito amin'ny telopolo. Lioka toko faefatra andindraiky amin'ny telopolo ka hatramin'ny andiny fahafito amin'ny telopolo. Toy izao ny faky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nidina tany Kapernaume tany tanàna any Galilea Jesosy ka nampianatra ny olona tamin'ny sabata. Dia talanjona ny olona tamin'ny fampianarany satria nisy fahefanany teniny. Ary nisy olona tao amin'ny sinagoga izay nanana fanahiny demonia maloto, dia niantso tamin'ny feo mahery hoe, tamin'ny feo mahery izy ka nanao hoe, indrisy momba faninona akory izahay sy ianao ry Jesosy avy a Nazareta? Avy andringana anay va ianao? Fantatro fa ilay mason'Andriamanitra ianao. Fa Jesosy ny teny mafy azy ka nanao hoe, mangina ianao ka mivoa aminy. Ary ny demonia no namotraka azy teo avoan'ny olona dia nivoaka taminy nefa tsy naratra azy. Ary talanjona avokoa izy rehetra ka niresaka hoe, manao ahoana izao teny izao? Fa amin'ny fahefana sy ny hery no andedian'ny fanahy maloto dia mivoaka ireo, ary ny ely teny amin'ny tany manodidina rehetra ny lazany. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray isika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny filazantsara an'izao toko faha 8:25 no vasikitsika teo no amin'ny tinatsika izao tenin'Andriamanitra zao izay nilazany Jesosy tamin'izay niano azy hoe, raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Zany hoe raha amboarina amin'ny fehezanteny mivantana tsara, raha Jesosy no manafaka anao dia ho afaka tokoa ianao. Raha Jesosy no manafaka anao dia ho afaka tokoa ianao. Fahafahana manahoana moa izany? Raha ny perikopa anjaratsika dia olona tratra ny demonia no nafahany Jesosy tamin'ny heriny teniny ka dia tena afaka tokoa. Raha Jesosy no manafaka dia tena afaka. Ny fanontaniana mipetraka ety am-piandohana dia ny hoe, tena efa afaka ve isika amin'izany fatorany devoly zany? Satria ny devoly dia nanomboka tamin'ny fahalavoany Adama sy Eva, ny taranak'olombelona rehetra dia voafatotra zany devoly zany, nandova ota ary ratsy ny bebaka dia avery amin'ny elo mandrakizay. Voalasa ny filazantsara ny vakitsika teo fa andevony devoly ny zanak'Israely zay tsy mino, ary lazainy Jesosy mivantana hoe, ianareo dia avy amin'ny devoly, rainareo. Somary enjakenjana ihany ny teny Jesosy amin'ny jiso ny ainy azy. Raha miainy ny filazantsara an'izao dia hoy izy ny jiso ny ainy teo, zay tananaka Abrahama sy mba devon'olo hatramin'izay zay. Kanefa tsy marina ihany koa zay, fa efa ndevo tany Egypte izy. Jesosy moa tsy niteny an'izany hoe mpandainga ianareo, fa tena mbola mandainga koa.
laza hoe tsy andevon'olona hatram'izay satria ilay devoly ao anatiny lay zanak'Israely na jiosy ny hainao Jesosy no mbola mampiteny lainga azy ka milaza fa tsy andevon'olona hatram'izay frehariana azy fanamarina-teny zany fa efa andevo tany Egypte izy efa babo tany Babilona izy mbola andevo koa zany ady tao fa babona ara ny lazana ny tany Babilona tany Asiria ny devoly asany amboalohany de lainga nampiasainy teny no nampiasainy sitaka no nampiasainy eva fotsiny mijeretsika rehefa nytenenan Jehova izy mivady Adama sy Eva hoe ny azo rehetra amin'ny sady azo inananareo daholo afa-tsy ny azo eo voan'ny sady ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy fa raha mihinana an'io nareo Jehova dia faty koa inona na madian'ny devoly azy Eva asa manaraka an'izany feon'Andriamanitra zany ianao laingy zany fa raha mihinana an'io azo io nareo tsy ho faty fa hitovy amin'Andriamanitra ianareo laingy matetika nefa de arahin'ny olona ny seho lainga fa ny marina de tsy de mazoto loatra ny olona anaraka an'io ary misy ohabolana malagasy ary miteny hoe ny marina mitavozavoza de resiny lainga tsara lahatra rehefa tsara lahatra ny lainga de veno hoe tena marina zany efa midony ianao vo tena mandainga iny marina tena voafitaka asanareo mbola tsy voafitaka tamin'ny aim-piainanareo fa za aloha efa matetika ny tratra ianao mandeha amin'ny fahitsina amin'ny fonao ka ile olona ampiasainy devoly milaza zavatra tsy marina milaza zavatra diso lasy fotseretsika kely inona moa ty asany devoly ety zay namatotra ny ty olona tao amin'ny sinagoga ity nitoeran'ny devoly izy azany devoly zany mibaiko ny fiainany io raha fitininy ao misoratra masina indrindra fa ny filazantsara de misy ny devoly mona misy ny marenina misy ny sy ny sisa sy ny sisa misy mampanjoko devoly mampanjoko misy karazana aretina maro ao ampiasain'ny devoly ao ny lainga ao ny fiasaram-belasi ao ny fanamarina tena ao ny firehareana zany daholo no ampiasain'ny satana ary zay olona tratrany de atao hoe andevony lazany zao natoko fahavalo azy raha ny filazan'i Jesosy andevony devoly ampiasain'ny devoly ny saina ampiasain'ny devoly ny maso ampiasain'ny devoly ny teny tamin'ny alahady lasa isika na de ripetera aza zay fa apôstôly no fidin'Andriamanitra manokana misy fotoana tsy fotoana rehetra kosa aloha fa misy fotoana ampitenen'ny devoly tamin'ny alahady lasa isika nresaka an'izay inona ny teny nataony Petera Jesosy ny teny hoe zanak'olona de ombona ho faty ary isangana amin'ny andro fahatelo sanatry aminao zany Petera tsy tonga aminao zany ahoana navaliny Jesosy aty voky ianao satana sy misaina zay an'Andriamanitra ianao fa zay amin'ny olona mila mitandrina isika mila mitandrina isika ny amin'ny teny izay avoaka mba ho ampiteneny ny fanahy raha ny devoly no mampiteny de teny mamono teny mamitsaka teny mitarika amin'ny fahotana ny teny fa raha ny fanan'Andriamanitra no mampiteny de teny manangana ny maty teny mampibebaka tena mampiorina tsara amin'ny finoana mampahery ny sasatra sy ny reraka ho hitasika rehefa avy eo izany teny avy amin'ny devoly sy ny avy amin'ny fanan'Andriamanitra zany raha ny zanaka no afaka nareo de tena ho afaka tokoa inareo amin'ity lioka toko fahefatra ity no anambarany Jesosy sy ny misiony amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra mitondra ny ten'Andriamanitra azy amin'ny teny fototra zay ampiasain'ny mpandinika ny soratra masina de hoe ebedy Yahvé na mpanompony Jehova mitondra ny ten'Andriamanitra velona mitondra ny teny velona mitondra ny teny sy ainana rehefa nampianatra tao amin'ny sinagoga Jesosy de zao no lazain'ny mpiaino hoe feny fahefana ny teny feny fahefana ny fampianarana ny andin'ny faharoa amin'ny telopolo
sy ny andiny fainina amy telopolo amy teloika toko faefatra sika ty de miverina zany teny zany miverina inoa ny teny na fampianarana feno hery sy fahefana. Misy contexte manokana amy teloika toko faefatra ty mahatonga izany teny hoe lay teny ny mpanompony Jehova feno hery sy fahefana. Voalohany dia zao ny voalazan'i Jesosy ao amin'ny Luka toko faefatra ny andininy faefatra, tsy ny mofo ihany no ivelomany olona. Mijanona eo izy amin'ny Luka fa amin'ny Matthieu toko faefatra ny andininy faefatra izy de toy zany hoe tsy ny mofo ihany no ivelomany olona fa ny teny rehetra voaka ny vavan'Andriamanitra. Zany hoe teny velona, sakafo iainana, mahavelona io teny feno hery sy fahefana io. Amin'ny teny frantsay de mazava hoe parole vivante, parole puissante, parole qui vivifie, parole qui donne la vie. Tokana nefa mahatonga ny teny ho teny velona. Tokana ny antony mahatonga ny teny olona anankiray ho teny velona ka mananga ranomaty tahaka izay nataon'i Jesosy raha maty farana tao am-pasana Lazarosy. Fehezanteny anankiray no nampiasain'i Jesosy, ry Lazarosy mivoa, nivoaka ny maty. Io teny io dia ambaran'i Jesosy amin'ny Luka toko faefatra ny andininy faefatra ambin'ny folo am'ty contexte an'ty texte anjarasika ty ambony kely eo raha mamaky sika de nizao hoe ny fanahin'i Jehova tompo no ato amiko satria naniositra itony teny somafaly amin'ny malahelo izy. Ny fanahin'i Jehova tompo no ato amiko nanositra itony teny somafaly amin'ny malahelo izy. Feno ny fanahy Jesosy. Io no amtinany lioka ny filazana ny hery sy ny fampianaran'i Jesosy de noho izy feno hery sy feno ny fanahy masina sady manorotoro ny fovato zany, mitaona ny olona ibebaka zany, mamboly fonana velony zany, manasitrana aretiny zany, eny mandresy ny demonia zany teny feno hery ny fanahy zany. Raha Paoly amin'ny Romana toko fahavalo no milaza azy de fanahy fananganana ny maty zany fanahy zany. Ke lazany Paoly raha ny fanahy nila ny ananganany tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo de zany fanahy zany koa no anangana ny tenanareo mety maty. Fanahin'Andriamanitra velona no mampiteny an Jesosy, no miantefa ho fony olona mpanota, mahatonga ny mpanota ho babo, mahatonga ny mpanota ho resonahitra, mahatonga ny mpanota hanana finoana velona, mahatonga ny mpanota marary sy fatorany devoly sady ho sitana ho tapatapaka ny herin'ny demonia rehetra. Jesosy ny Matthieu toko faharoa ambin'ny folo de milaza tsara fa raha ny fanan'Andriamanitra anao moako ny demonia de efa tonga aminareo ny fanjakan'Andriamanitra. Ny nandresen'ny Jesosy ny demonia eto de ny herin'ny fanahy ao anatiny zay lazany amin'ny Lioka toko faefatra andiny fahavalomboly ny fanahin'i Jehova tompo no ato amiko. Izany koa no entiko namoaka ny demonia de io no entiny namoaka demonia ka naharesy ny demonia tamin'ity olona demoniaka anankiray tao anatin'ny sinagoga ity. Herin'ny fanahy manangana ny maty, herin'ny fanahy mampibebaka, herin'ny fanahy mandresy ny devoly, io no nanome aina ny ten'Andriamanitra mivoaka ny vavan'i Jesosy ka tena feno hery sy fahefana. Akoatra ny maha-Andriamanitra an Jesosy raha teo, zay Andriamanitra velona manana hery velona izy amin'ny maha Jesosy Andriamanitra azy kanefa koa de tsy azo sarahana amin'izany herin'ny fanahin'Andriamanitra velona izany ny herin'i Jesosy. Teny matanjaka raha ny Efesiana toko fahaenina ny andininy fahafito ambin'ny folo de zao ny tenin'Andriamanitra no sabatra ny fanahy hoentina mandresy ny devoly ary zany koa no nampiasain'i Jesosy tamin'ny teny fiadiana, teny toy ny tafondro mahery vaika mihoatra lavitra noho izany azy. Ary ny mpiandry matetika raha mitondra amin'ny baiboly de raha adiny ny baiboly de adiny ny basy. Nefa raha mampianatra am-piomana de miteny hoe tandremo ary sao de basy tsy misy bala io entinao io. Ny baiboly entina soma tsara. Fa
fampianaran'ny lotera de miteny tanak zao hoe misy ny baiboly ivelany tena, misy ny baiboly velatra sy velona ao anatiny fo. Sao de vimbininareo fotsiny ny baiboly, saingy tsisy baiboly ao anaty, tsisy ten'Andriamanitra velona ao anaty, tsisy fanan'Andriamanitra velona ao anaty. Zany teny tahaka ny tenin'olombelona, verbum vocal ny ilazany teny latina azy, teny tsy misy aina, teny tsy vokatry ny fanahy, teny avy amin'ny maha-olombelona ihany, na mety ho avy amin'ny devoly koa azy, fa ny teny velona de io no sabatry ny fanahy lazan'ny Efesiana toko fahenina ny andininy ka fito ambin'ny folo. Ny eo abolana zay fa resika matetika toko fahefatra andininy roapolo ka hatramin'ny roa amby roapolo de zao ny lazany azy io ten'Andriamanitra io izy de aina ho an'ny mahazo azy, tena mamboly aina, mamboly fahavelomana ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra, tena mizara fahasalamana. Raha nanasitrana Jesosy tamin'ny Testamenta vaovao, teny marina fa indraindray izy mampiasa rora, mampiasa faniherin'ny teniny, ary zany nomena ampiandry koa rehefa mamoaka de amin'ny aty izy. Zay mahatonga azy amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazarety, zany mahatonga azy miteny hoe raiso ny fanahy masina rehefa mametra tana, fa ny herin'i Jesosy sy ny herin'ny fanan'Andriamanitra, ny herin'ny tenin'Andriamanitra de zany no mamelona. Tandremana nefa sao de basy sy misy bala no entin'ny kristianina na baiboly ety velany fa tsisy baiboly velona sy mivelatra ao anaty, ka velona sy mahery zay manana zay ny tenin'Andriamanitra zany ao anatiny. Ary sy zany ihany fa io ten'Andriamanitra io no mazava ka maharava ny maizina rehetra ninninona asany maizina, na amin'ny toetra, na amin'ny fiezika, na amin'ny fizery, na aretina, na olana amin'ny fiainana, raha ny tenin'Andriamanitra ny manapaka amin'ny fiainanao, io no mazava mandresy ny asany maizina rehetra. Zany mahatonga ny mpanao salamo amin'ny salamo 7:10 amby zato andininy 5 amby zato hoe fanelon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako mety tena. Raha olona manana ny ten'Andriamanitra miala ny maizina rehetra ao anatin'ny fony aloha, fa ny fahazavany Kristy, fahazavany ten'Andriamanitra, fahazavany fanahy masina, fahazavan'Andriamanitra ray araky lazainy ny testamenta taloha hoe aminao no iposahany mazava, iposahany Jehova. Noho zany ny teny lazainy Jesosy eto hoe, lazainy mpiaino an Jesosy eto hoe feno hery sy fahefana, de tenin' Jesosy mahandriamanitra azy, teny feno hery zay hery mananganany maty i Paoly amin'ny Romana toko 9 fanahy ny fananganana ny maty sy ny fiainana, teny avy amin'ilay tenin'Andriamanitra velona zay faniliny tongotra sy fanazavany lalana ary sabatra hoy izy ny apôstôly Paoly, ary aina sy fahavelomana hoy izy ny Lioka toko 4 ny andininy 4 sy Maty toko 4 ny andininy 4, aina ho an'ny mahazo azy sy fahasalamana ho an'ny nofony rehetra hoy izy ny mpanoratra ny eo abolana. Reo no nitambatra am'zany herin'ny tenin'ny Jesosy zany ka miantefa amin'ny olona anankiray. Noho zany de sarobidy amintsika kristianina ny tokony mihinana sy mivelona ny tenin'Andriamanitra isan'andro isan'andro mba hitoetra izany teny izany. Mila mitandrina nefa fampiasain'ny devoly koa io tenin'Andriamanitra io, ampiasainy koa io nanomboka tamin'ny Genesisy de tenin'ny Jehovahandriamanitra ihany no nampiasainy. Tsy azo hinanana hoy Jehova fa mahafaty, azo hinanana hoy izy fa mampitovy amin'Andriamanitra. Mbola miteny amintsika koa zany am'izao any tenenatsika zao, raisy io soratra masina io, tsy hitanao ve ny tenin'ny soratra masina, ny tenin'ny Jesosy misy aza ozy fa tsy soratra masina ihany, fa tsy aviansiny marina fa ny mpalotay bebaka mitadiaviko. Noho zany manontady ave mbeba tsy hitanao ve ny tenin'ny apôstôly Paoly ozy hoe tsy misy marina na de ray fa samy efa nanota, ianao misy laza teo masimasina eo, de mery mahita an'izay tokoa ny kristiany de sy mba manota kely aloha avy eo mibebaka kely, kanefa lazaiko aminao fa tsisy kely sy lehibe fa mahavery amin'ny hely ny fahotana raha tsy bebana sady manome fitoeranao an'ny devoly zany fahotana zany. Ity olona demoniaka ty de niteny nampitenen'ny devoly hoe ianao Jesosy avy andringana nasady va ianao, ny dikany de ny hoe lay devoly ao anatiny de fantany fa Jesosy de andringana azy, fantany devoly tsara Jesosy, ny devoly de anjely tao an-danitra teo aloha, nikomy tamin'Andriamanitra de nazera taty an-tany, mahafantatra tsara fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra. Kanefa Jesosy nahafantatra azy
fa ilay satana no miteny manginy anao ka mivoa aminy. Zay ny fehezanteny nampiasain'ny Jesosy eto. Manginy anao ka mivoa aminy. Andiny fa 5:30. Nivoaka napotsany aloha le olona nazerany teo masom-bahoaka. Zay izy vao niala. So ihany fa sy naratra ho ny ten'Andriamanitra eto. Andiny fa 5:30. Io ny fikendren'ny devoly ry havana. Rehefa tratrany ianao dia lany baraka eo masom-bahoaka. Zay ihany. Tsy hitondra soa ho anao na ovinanao ovina ny fanarana ny fahotana sy ny fitarian'ny fanahy. Dia ny fanahin'ny demonia zany. Fa na dia indraindray ary izy to mampiseho zavatra tsara ity ivelany indraindray, dokadokafan'le olona, mety manome arenan'le olona koa izy, hainy daholo zany, mety manome voninahitra ny olona koa izy, hainy koa zany. Saingy rehefa tafakatra ery ambonimbony ianao, nataosika hazo ny akarana, tonga mitapon'le hazo ianao dia alasany moramora. Rehefa lasaka am'izay dia zay no izy, zay no sara. Ty olona eto ty dia napotrany, nazerany teo masom-bahoaka, afa baraka. Ary tena amono misy moa fikendreny. Saingy sy naharatra satria fa eo Jesosy zay vao nanangana azy sitrana, nivoaka ilay demonia. Afaka ty olona ity. Zany natonga antsika nifidy teo raha ny zanaka, no afaka anareo dia ho afaka tokoa. Afaka amin'ny herin'ny devoly izy. Afaka amin'ny herin'ny elo izy. Afaka amin'ny fatorana rehetra tamin'ny fiainana izy. Tena tonga olona vaovao izy. Mety misy zavatra mety mamatotra ansika koa. Mety ho avy amin'ny asan'ny devoly zany. Mety ho avokatry ny filany nofitsika manokana koa zany. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray zay, rehefa anisy ny mpiandry izy dia ataonareo avy amin'ny devoly daholo ny zavatra rehetra, rehefa mba sitraponareo koa ny sasany. Avy amin'ny filany nofo koa ny sasany, sy voatery ho avy amin'ny devoly daholo, fa ny nofo koa dia manana faniriany rasy. Amin'ny teny français izy dia hoe concupiscence na inclinaison mauvaise. Zany hoe faniriany rasy, filany rasy. Lutera dia mamaritra an'izany. Koa ankehitriny dia atolory ny tenanareo izy ny apôstôly Paoly amin'ny Romana 12:20, ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia ny fampom-panahy. Mety ataonareo zany. Ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo zao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina, amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia zay sara sady ankasitrahana no marina. Zany hoe ny fiainanao manontolo atolory azy, ny fahotanao atolory azy ombona miaraka aminy. Izy ny Galatiana 2:20 vaombo miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fizaliana, zany hoe ny filany ota, ny filany nofo rehetra ombona mba ho faty eo amin'ny hazo fizaliana. Ary ny fiainantsika manontolo atolosika azy mba ho sitraniny, ho dioviny ranomasina, ho afahany amin'ny herin'ny fanahiny sy ny herin'ny teniny, ary ho tonga tempolin'izany fanahy zany, tonga tempolin'izany teny zany. Ary ity tenin'Andriamanitra ity, hoy izy ny zany apôstôly amin'ny Jana 2:7-7, raha mitandrina izany teny zany, raha tia izany tenin'Andriamanitra zany tsika, dia zao Jesosy zanaka sy Andriamanitra ray misy no mitoetra ao anatsika. Tsy vitany hery ivelany ihany manafaka anao izy, tsy vitany mamela ny heloka ao izy, tsy vitany manasitrana anao zany tenin'Andriamanitra mahery sy feno fahefana zany, fa tena mahatonga anao ho temporo ny fanahy masiny zany, mahatonga an'Andriamanitra ray ao anatinao zany, mahatonga an Jesosy zanaka ionona hanapaka tanteraka amin'ny fiainanao zany tenin'Andriamanitra zany, satria izy raha teo lay teny tonga nofo. Ka noho izany ny mahasarobidy ny tenin'Andriamanitra, tsy vitan'izy mampibebaka manolotorony fo, tsy vitan'izy manasitrana, tsy vitan'izy mitondra ny fanan'Andriamanitra hanapaka ao anatsika, tsy vitan'izy mamanao amin'ny fatoraka mahatonga anao olon'afaka tanteraka, tsy vitany mahary manafiadiana eo an-tananao andresenao ny devoly azy. Fa tena lehibe indrindra aminy, ny tena lehibe indrindra amin'ity tenin'Andriamanitra ity, raha miaina sy mivelona azy ianao, lay Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina mihitsy no manapaka ao amponao sy ny fiainanao. Raiso zany, ivelomo zany, dia hiadana sy ho velona ianao. Ka raha ny zanaka no afaka antsika, dia tena ho afaka tokoa isika. Voninahitra n'Andriamanitra ray zanaka ny fanahy masina. Zay fazy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrak'izay. Vavaka isika. Ampianaro zay Jesosy hitondra ny fahotanay eo anatrehanao mba ho afahanao ny aretinay samihafa zay mamatipatosonay, na ny filaniota zany,
na ny fitaria sainy devoly zany esoro afaka am'izany zay meo anay ny mandrakarivany teninao velomanay mba ho mpanafaka ny fiainanay tokoa ianao sy ny teninao ary ny fanainao amin'ny andro rehetra iainanay dia misaotra midera mankalaza manome voninahitra anao zahay no zany teny velona nomenao anay zany sy zany fitiavanao zany misaotra tompo amen raisony fitahina ho amina rehetra ny fahasoavan Jesosy Kristy tomposika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fombona fanamasina hatramizao koa mandrakizay amen.